avec C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. C'est doux, les papiers hygiéniques malefaka indrindra natao an'ny rehetra amin'ny vidiny fitonjato ariary. C'est doux, la douceur au quotidien. El Mondes assure un résultat exceptionnel. Faites confiance à El Mondes. Manoltrano ny vaovao. PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Manolotra ho anao ny vaovao. UPRIM, Université privée de Madagascar. Manolotra ho anao ny vaovao. Tsy hividianana anarana na endrik'olona ny fampiaran-dalàna fa ho an'ny rehetra ho ny praiminisitra Hery-Tsalama Rajaonarivelo androany teny amin'ny anteny miram-pirenena Tsimbazaza. Nanaraka ny voalaza ny lalam-panorenana niainga tamin'ny fakakevitra ireo ankolafo-kely misy eto amin'ny firenena, nanaja ny fepetranapetraka ireo mpitolona sy mamala ny filan'ny firenena amin'ny fanendrena ny praiminisitra ho ny faneho-kevitra ireo solombavam-bahoaka. Ary tamin'ny fitarainana nataon'ny vahoaka nonodin'ny fitondrana Rajoelina tsy hita nandritra ny fitantanany firenena ka natonga ny tolona. Na izany aza, isan'ny nandray izay tandrify azy ny antoko malagasy miara-miainga ho tamberina andraikitra araka ny songadina nandritra ny fanolorana tetezana tao amin'ny komuna Kadinandriana. Taolapaty maro ny fony lamba no hita nitsingevana nanamorona ny fariana Andranomaimbo tao Antsirabe androany tokony ho tamin'ny 12 atoandro. Anovelany Sanae Takaishi no voatendry ho praiminisitra vaovao ao Japon androany. Izy no praiminisitra vehivavy voalohany teo amin'ny tantaran'ny firenena hitantana ny governemanta vaovao ny Antsiprian'izay. Migadondrainy amin'ny valora alina fotoanany fampalalamba vaoantsika eto amin'ny fitalavitra kolo. Atena ny araba tomy kilasy tongovavy manasa anao ihany koa. Anaraka ny Antsiprian'izay hoe tsika manokatra ny fiarahana amin'ity alina ity. Tsy vidianana anarana na endrik'olona ny fampiaran-dalàna fa ho an'ny rehetra ho ny praiminisitra Hery-Tsalama Rajaonarivelo androany teny amin'ny anteny miram-pirenena Tsimbazaza. Na Imam Ravalotomanga andotony sasany ny praiminisitra amin'izao fotoana na hitsy ny tena ny fahoenjena na any ampitan-dranomasina aza rehefa nandika lalàna teto amin'ny firenena. Honina saina. Na itsy sy nazava androany ny praiminisitra Hery-Tsalama Rajaonarivelo manoloana ny fanenjehana, fanasoketana sy fantotoana azy amin'ireo tambazora-tserasera sy hainy vakijery sasany fa olony Imam Ravalotomanga namany filoha teo aloha any Rajoelina. Tsy misimonga amin'ny fampiarana ny lalàna ny tenany sy ny governemanta ijoro eo raha ny fanazavany androany nanoloana ny mpanao gazety teny amin'ny anteny miram-pirenena Tsimbazaza. Efa napetraka tamin'ny kabary nataon'ny filoham-panjakana zay le hoe famerenana ny tany tandalàna. Tany tandalàna zany ny lalàna dia miatra amin'ny rehetrarehetra. Ka nareo moa manontany olona manokana ohatra malaza be izy io dia valiko mahitsy fa na iza ny anarany dia averiko le teneninao teo na Ravalotomanga na Rakoto na Rabe. Rehefa tsy manaraka ny lalàna sy ny fepetra fitantanana dia tsy maintsy ho enjehan'ny lalàna. Ary raha ohatra misy fanenjehan'ny lalàna avy any amin'ny tanàna hafa ataontsika hoe efa manana coopération fifandraisana amintsika, ohatra le misy azy any Maurice dia manaja ny fepetra fifanarahana amin'ny fametrahana ny lalàna isika Madagasikara. Laharam-pamehana ihany koa ny fametrahana ny tany-tandalàna eo anivon'ny fitantanan-draharam-panjakana sy ireo fitaovam-panjakana hoy ny praiminisitra. Terovina no ajoro ny ekipa gouvernementale. Eo amin'ny mpandiniana azy zay zao ary ny fametrahana ny rafitry ny gouvernementa dia tsy maintsy iarahako amin'ny filoham-panjakana. Ka dia amin'izao fotoana izao zany aloha raha ny maly voamaly moa zany ny tonga teo ny tena
dia efa nanomboka ny asa rehetra. Mila manao ny préparation ny passation rehetrarehetra amin'ny ministère rehetrarehetra. Inona moa ny antony anaovana an'le passation? Mety maka fotoana elaela izy io satria tsy maintsy averina amin'ny laoniny ny fitantanana ny fanjakana sy ny entana anga patrimoine ireo entana izay ampiasaina ny ministère. Anisan'izany ny fitaovana ary indrindra zavatra tena mampalahelo dia reny fiara-panjakana izay tokony hoe plaque rouge dia tsapa fa misy efa namadika plaque maintimainty, zany hoe ampiasaina amin'ny tsy tokony ho izy zany le fananam-panjakana, ampiasaina amin'ny zavatra hafa noho ny asa izay tokony ampiasana azy. Dia izay zany tiako entiny eto ny tonga dia efa namoaka instruction ferme tsy manaiky gabraraka intsony na avy amin'izy izy na avy amin'iza na piasa ankehitriny fitoram-panjakana na koa ireo izay mety ho avy. Zay manko ny tenenako azy satria nareo manontany rovina ny gouvernement alao tonga dia fantatr'ireo ho avy fa tsy misy tsony zany ny gabraraka fa tsy maintsy fitantanana madio sy mangarahara ary ananana tamberina ndraikitra amin'ny vahoaka satria na ny toerana na ny fitaovana dia indramina amin'ny vahoaka. Mahafantatra tsara ny tantaram-pirenena sy ny tolona mitarian'ireo tanora ihany koa ity praiminisitra vaovao ity raha ny faneho-keviny, irosona ny fanovana, ny fanavaozana eo amin'ny fitondrana ny fanjakana, ny tany sy ny firenena. Tiako lazaina aminareo za tsy mba nisento teo amin'ny fiainako ary tsy mbola mpiasa mpanjakana fa hatramin'ny odiko teto tanindrazana dia mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina mampiroborobo ny orinasa madinika sy salatsalany malagasy. Dia za zany dia tena malagasy ary miady ho an'ny orinasa malagasy ary manampy ny tanora malagasy, ireo tanora izay isorako mitondra ny ntolony fanovana. Dia ohatra mitovy ihany le izy za koa misy an'izay fanavaozana ny fomba fitantanana ny raharaham-pirenena eto Madagasikara. Misy resaka amin'ny teny momba hony zany irake iasa ny alehako tsy seza tsy voninahitra fa dia iasa dia ny angatahako aminareo jereo ihany le lalan'le olombelona fa aza tsaraina mialoha tsy fombatsika no mitsara ary aza mitsara olona fa mitsara olona dia ny tribonaly sy Andriamanitra ao tampony loha. Dia oka izy ny tsara fa ny teniko aminareo kosa dia oka mba ny asa ataoko no hitsaranareo mba meo fotoana tompoko mbola mandrafitra an'ilay gouvernement zay mijery an'ireo olona izay mitovy ahoana moa filazana zany mitovy fahaizana sy zavatra efa natao mba hamaly ireo tanjona izay apetraka ary reny tsy hoe tanjona fehitanjona fa tsy maintsy le ministra ho avy eo. Za zany manam-pahaizana manokana amin'ny inona moa izy ity organisation méthode management moa ny anay dia zao ity ny objectif à atteindre reto ny atao hoe KPI na hoe inona moa indicateur de réalisation ka izay olona ho avy eo dia efa tokony hivonina izy fa isan-kerinandro izy dia tsy maintsy teny inona ny zava-bitany inona ny tsy vitany satria raha tsy mavita le gouvernement za koa zany tsy mavita. Tena natsoina sy nirahana angamba nirahany any ambony ho prime ministre fa ela no natson'olona ho ministre tsy mbola nanaika na prime ministre koa fa efa natsoina ho prime ministre fa tsy fantatro maninona ny rahan'ny tompo andany ianao mandeha amin'io tsy nieritreritra an'iza mihitsy atoko fa tena natsona. Ankoatra izay nitondra fanazavana momba ny fepetra sy fanapahana voalohany no raisiny voavantany voatendro praiminisitra ihany koa Heritsalamy Marajonarvelo. Ny passation dia efa namoaka instruction mba afahana mitsinjo ny fananam-panjakana rehetra tsy mbola nisy io satria na mitady an'le tôbila ampiasaina na mampiasa ny telefona na ordinateur dia mandesa moazy tany. Dia za zany zao mangataka inventaire exhaustif tsy haiko miteny zany miteny gasy fonako mitady inventaire exhaustif ny patrimoine fanjakana tsy maintsy hita io ary tsy maintsy averina
ka mena fepotona 3 volana ireo tompon'andraikitra lehibe any amin'ny ministera amerina anio 3 volana tsy mahazo mivoaka Madagasikara izy raha tsy misy fangatahana aty amin'ny primature raha mohatra moa ka nadionangarara ny fitantanany ka roa andro de vita le inventaire sy le audit ny IGE zany sy audit ampanaovanay azy roa andro de madio de vita ny passation tsirairay fa rehefa vita ny passation amin'ny ankapobeny dia zay ny fepotona menan'le olona hoe le fomba taloha okzay tsisy fomba taloha ipetraka itsony ao fa navaozana ny anarantsika hoe refondation za ndraiky kosa de mangataka ny tompon'andraiky mpanjakana fiavaozany tsirairay niova toetsaina niova fomba famindra tsy maintsy enjehana araka ny lalàna ireo fanetry be ny firenena manodikodina volam-bahoaka na ary-pirenena ho fampiarana ny toromarika nomen'ny filoha ny kolonely Randrianirina Mikael nandritra ny fianianany teny amin'ny HCCR ny fanazavana tsy maintsy mamerina izany izay ananana pirofo mazava na iza na aiza toerana misy azy ireo na eto an-toerana na anivelany izany dia tafiditra ao anatin'ny politique zéro tolérance ka tsy izahana tavan'olona na ananakavana na anarana fa izay rehetra mandika lalàna ho iatrany ny eo anivon'ny primature dia andraisana fepetra. Ao anatin'izay vaovao mifanandrify amin'ny fanindrena ny Prime Ministre Zahatrany nanaraka ny voalaza ny lalam-pandrenana ny ainga tamin'ny fakakevitra ireo ankolafikely misy eto amin'ny firenena nanaja ny fepetra napetraka ireo mpitolona sy mamala ny filan'ny firenena ihany koa ireo rafitinina ny fanehoan-kevitra ireo solom-bavam-bahoaka izay nanolotra amin'ny Prime Ministre ary notendreny ny filoha-mpanjakana aleo izy hanapirofo ny fahaiza-manaony ho ihany koa ny olona Madagasikara amin'izao fahazoana Prime Ministre vaovao zao ny antsiprian'izay nanamafy nampatsiany dingana sy antanatohatra n'olalovana mialohan'ny nivoan'ny anaran'ny Prime Ministre androany ireo solom-bavam-bahoaka nandritra ny lanonam-panokafa ny fitaom-pivoriana faharoa ny antenimera rotota teny kanja nitaka ny fialany Andratjoela izahay nanamafy an'izay araky ny lalàna manan-kery tsika tsy mivoaka ny lalam-pandrenana dikan'izay hita fototra ny fialany Andratjoela araky ny nambaran'ny fitsarana avy ny lalam-pandrenana dia androany amin'izay zany anolotra Prime Ministre tsika ny Prime Ministre dia avy ety amin'ny antenimera-pirenena araky voafaritra ny 750 ny andorana anazy fa ny maro anisa zany ny ova raha isaina le izy ny antony zareo tsy nitsimbadika fa ny ravany ny vondrona parlementaire samy hafa zany ny mitsimbadika manko dia avy ato amin'ny vondrona parlementaire X ianao makato amin'ny vondrona parlementaire Y zay tsy azo ny solom-bavam-bahoaka atao zany fa rarany lalàna fa rehefa manao an'izany solom-bavam-bahoaka anankiray dia azo esorina tsy solom-bavam-bahoaka dia rehefa tsy eo zany ny mara dia ny firaisan-kina no manaraka be isa zany ato anatin'ny antenimera-pirenena dia zay no mahatonga ny hoe zahay nitarika ny fanaovatsiny an'ilay fanolorana an'ilay Prime Ministre lehibe ny gouvernement fa eo koa mbola misy ahitsiko misy miteny koa nareo hoe dia nareo zany namola volan'iny Prime Ministre iny tsy zay consensus le izy ho anay solom-bavam-bahoaka rehetra dia nitovy hevitra zay hoe mety amintsika io alefatsika le anarana satria tsika ny mandefa le anarana fa tsy midika zay hoe izahay mihitsy no nitady an'iny araky ny toerana rehetra dia hoe ity ny mety aminay solom-bavam-bahoaka fa amin'ny consensus anazy misy vondrona politika any misy antoko politika any misy fikambana misy syndicat misy rehetra ny kondo ary ny fanaiky tamin'ny fitantana teteza mity dia nahita hoe ity ny anarana mety ho atao Prime Ministre nanatika ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana andiniana ny volavolan-dalàna ny feny tetim-polam-panjakana ho an'ny taona 2024 ihany koa ny Prime Ministre Eritsalamy Marajonarvelo fotoana izay nanamafisany olona avy amin'ny antoko MMM Sidonie Raharindrina fa olona mafy ny fepetra amin'izao fanavotam-pirenena izao ity Prime Ministre ity rehefa nivoaka moa izy teo tamin'ny alina teo dia maro moa fanehoan-kevitra atsiary eo ny mankasitraka eo koa zany ny tsy mankasitraka ka ny avy amiko manokany amin'ny sénateur ny tenako dia za mba miangavy atsika vahoaka malagasy rehetrarehetra mba hanana faharetana kely avy alao izy hiasa azy tabitabaigna izy fa mino zaho fa vonina ndehilahy araka ny voalaza nombenombeny hitondra fanovana maro ny zavatra zay andrasan'ny vahoaka malagasy amin'ny gouvernement zay hitsangana eo fantako fa tsy mora ny hanarana ny zavatra rehetra eto Madagasikara eto tsy mora koa no handimby ireny zay niala regny zay nanao ataontsika hoe tantela fadrakotra ny harem-pirenenantsika teto Madagasikara teto fa kosa mino za fa
tsy tonga ho azy nametrahana io ny fidianana io premier ministre io fa olona vonina hiatrika asa ary hanatanteraka anjakany sy andavany ny etaetantsika ny vahoaka araka ny fitakiantsika rehetrarehetra iray. Asa mivaingana no takiany vahoaka izay no zava-misy raha ny hita tao anatin'izay ora na voatendra ny prime ministre izay ho iatran'ireo olom-boafidy. Zay tokoa ny article 54 mihitsy zegny zay ny hatra tao satria ny solombavam-bahoaka maro agnisa tao tsisy nijerena avy amin'ny toko inona avy amin'ny antoko inona fa hoe ino zegny ny hety andrasan'ny vahoaka dia zava-baovao pejy vaovao zany zany ny eritreretin'ny solombavam-bahoaka dia niarana anaiky ny solombavam-bahoaka maro anisa agny amin'ny 20 amby zato fa voniko hagnampy ny filoha zegny amin'ny fagnatanterana ny asa amin'ny fanolorana ny premier ministre vaovao. Ary io no mampatonga an'le hoe député zay député dia mahita mahasolombavam-bahoaka aloha voalohany indrindra hoe matonga nge milaza an'izay ny prime ministre hoe tena andray andraikitra izy amin'ny zavatra rehetra amin'ny hoe tena fijerevana ny renano fanapahan-kevitra voalohany dia hoe tsy misy didim-pitondrana zay niraisiny hoe ao anatin'ny hoe tsy misy midy aloha sisy tany amin'ny fivezivezena atao daholo ny inventoriana daholo rehefa nanana rehetra ny ministera ary mahavelom-bolo zany satria zany angeny zavatra nisy teto tantely afa-drakotra le fireneny sa manao zay ereto amin'izany 12 kilo vieny volamena ivoaka eto fa misy olona mahazo tombony be deabe ary zay no arovana zany hiady amin'izany tsy rarana zany angeny atao hoe ia fanapahan-kevitra tena amin'ny fotoanany no lazay ny premier ministre lehiben'ny gouvernemanta moa raha ohatra ny teny aniny teny hoe ampiarana ny rehetra ny fampiarana ny lalàna ho andreo zay nahavita zavatra tsy mety eto amin'ny firenena ela no ny andrasantsika an'izay teny zay ary ela ihany koa no ny andrasantsika ny fihetsiky ny mpitondra fanjakana ka hevery koa izay no fanovana goavana andrasantsika amin'ity firenentsika ity efa lazaina ombenimbeny zany tsy afaka mandroso ny firenena anankiray raha tsy misy ny fanadiovana ary raha tsy misy ny ady atao amin'ny kolikoly. Taorian'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana faharoa ny anteny meram-pirenena no raisiny solombavam-bahoaka ireo antafafy na anteny meram-pirenena ny tanora ho an'ny fanorenana sy fahaleovantena izay ivondrona ny tanora mpitolona ahitana ny Gen Z sy ny maro hafa fotoana nitondran'ireo tanora ny AI ny manoloana ny raharam-pirenena sy nitondran'ireo solombavam-bahoaka fanazavana mifandraika amin'izay. Isan'anamafy ihany koa androany hiajo andriany anarively fa manohana ny filoham-panjakana sy ny prime ministre vaovao ny antoko malagasy miara-miaingy nila fanovany Madagasikara ka antenaina namaly zany ny fitondrana amin'izao fotoana izao tebika iray mila mafisina ny ady amin'ny kolikoly ary mila ampanjakana ny tany-tandalana hoetrany ny faneho-kevitra nataony tamin'ity androanyity tsy aro Soarvelo. Mila rafitra sy fomba fiasa mamaly ny etaetam-bahoaky Madagasikara androany mahatoky ny antoko malagasy miara-miaingy hoy hiazo andriany anarivelo fa mahavita sy mahefa izany prime ministre vaovao Hery Salama Rajaonarivelo afaka sy vonina ary ayay ara-miasa ny filoham-panjakana ny kolonely Randrianirina Mikael ny antoko malagasy miara-miaingy izay nanamafy androany ny fanohana ny fitondrana mijoro ankehitriny. Dia manomboka izao dia ambarako amin'ny fomba ofisialy fa tsy any amin'ny fanoherana tsony ny antoko malagasy miara-miainga fa manohana fitondrana mijoro. Betsaka ny resaka mandeha teo aloha teo ny hoe président tokony manao prime ministre tokony manao an'izao niniko tsy mivaliana mihitsy satria za tsy nitady atao prime ministre ary tsy nangataka an'izany miova zao ny kajikajy politika rehetrarehetra fa ny kajy ombonana dia manova ny Madagasikara. Tena ampy zay ny fampiasana ny fahefam-panjakana sy ny fahefana maro samihafa ampiasaina ho tombotsoan'olo tokana na olombitsy na fanotogodonana fananam-panjakana ho an'ny tenany manokana. Dia za atsika tia mila makalesona amin'izany mila mametraka an'izany raha te-hanana fanjakana vaniny fa tsy atao ambava fotsiny ary minotsika fa zay fanjakana gouvernement mipetraka eo dia tena hiady amin'izany ary anara-maso akaiky tsika atao amin'ny antoko malagasy miara-miainga fanatanterahana an'izany fa tsy hipetraka fotsiny akory. Zay ny fanovana tiana bedavina eto amin'ity firenena ity.
lesoka taketra navela ny fitondrana teo aloha ny fitantanana ao anaty kolokolo sy ny gabiraraka izany noho ny tolomana sy ny adiana teto raha ny fanazavana trany ametrahana tany tandalana manaja ny sata republikanina zava-dehibe araka izany ny fototra izoroany ny filompanjakana izay mametraka olary-pamena izay ady amin'ny kolokolo izay sy ny tolérance zéro raha ny faneho-kevitra hatrany tsy manaiky tsika ny resaka kolokolo fantatrareo tsara fahasarotany amin'io satria raha mbola ny kolokolo manjaka eto Madagasikara dia mazava ho azy a tsisy zavatra andeha eto a na inona na inona manaja ny fahasamihafana petraky ny antoko zany a ary ny ajain'ny antoko foana amin'ny faneho-kevitra samy manalaka izay maneho hevitra manaraka izany a tsy maintsy ampiarina ny lalàna na iza eto amin'ity tany ty a Madagasikara ty a dia tokony ambany lalàna daholo mitovy daholo sika eo anivon'ny lalàna dia mba izay marina niseo tapitra teo any kolokolo eo anivon'ny mpitandro ny filaminana tapitra teo ny kolokolo eo anivon'ny fitsarana tapitra teo ny kolokolo amin'ny asan-draharaha-panjakana maro samihafa tapitra teo ny kolokolo aty amin'ny commune ambanivohitra rehetrarehetra ty mila fongorotsika zany a satria tsy mahavita tsy mahasoa firenena ary miantso mihitsy ny fanjakana ary manoana ny tenin'Andriamatoa filohan'ny fanovana sady filoham-panjakana ny hoe tolérance zéro amin'ny zavatra atao rehetrarehetra fa ampy zay namela taketra ho an'ny firenena ny fitondrana razoenina indrindra ny ara-toekarena fotoana ny fanovana izao hitondrana ny Madagasikara amin'ny lalana mankany amin'ny fampandrosoany anoratana tantara olovasoa ny tanjanaka ho hiatrany antoko malagasy miara-miaingy ankoatra izay namaly ny tsahoezahana elo momba azy azo andriany anarivelo atao amin'ny pejy facebookany nilaza fa afaka mametraka fitoriana miaraka amin'ny pirofo ireo milaza fa misy raharaha maloto momba azy indrindra momba ny fanomezana tany tsy ara-dalàna izy rehetra tsy ahivina no ministry ny fananantany namerina tany mpanjakana ho an'ny fanjakana toy ny nosakati ny zaridainany Antaninarenina na ny tany CEG Analamahitsy andro ny mangarahara sy ny fanovana izao ka vonina hiatrika ny tenany raha ny fanambarana hatrany avela ho aloha hiasa ny mpitondra sy ny praiminisitra hony jeneraly Lilson René de Rolon raha naneho ny heviny manoloana ny resabe anaty tambazotra antserasera amin'izao fotoana izao na iza mitondra sy mitantana ny firenena tsy maintsy mitady olona izay hitany fa mahavita miasa mamaly ny etaeta sy ny fitakimbahoaka ihany koa ka eto Andriatsilavo mandeha ny feo amin'izao fotoana fa olon'ny mpitondra fanjakana teo aloha olon'ny zatsy na olon'ny zaroa ny praiminisitra vaovao ikena hoe ny jeneraly Lilson René de Rolon fa antsoina hoe olon'ny ratsiraka izay niara-niasa taminy olon'ny ravalimanana izay niara-niasa taminy olon'ny rajaonarym-mampianana izay niara-niasa taminy sy ny sisa fa ny tena marina dia mitady izay olona hitany fa mahavita azy iarahany miasa ny filoha tsirairay avy ka raha hitady olona zany antsika tsy olon'ny président rehetrarehetra zay teo taloha angamba dia andeha hidina any ambanivohitra any atsika hitady olona zay angamba vao tena hoe neutre tanteraka fa ny tena zava-dehibe nisy ny zavatra nitakina dia avela aloha izy ho tanteraka ve reny zavatra nitakina reny sa tsy ho tanteraka ary etiko moa zany ny tenako miteny fa zay olona tendrena eo tsy maintsy misy ny manohana misy ny mitsipaka be dehibe nge ny anarana efa nivoaka teo hatramin'ny anaranay azy voatonona raha zaho zao ny voatendry teo tsy maintsy betsika koa ny mitsipaka président Iado zao fa nisy ny teny atsika ve mieritreritra fa raha natolotra teo président Iado dia misy ny manohana fa misy koa ny contre sahala amin'izay koa madame namana Fanirisoa efa nisy ny teny koa atsika ve dia mieritreritra hoe raha Fanirisoa ny teny dia tsisy nitsipaka zany hoe reny ry BDB Laza Razaferson reny moa zany voateniteny aby zay nitononona teo tsy maintsy misy ny nanohana misy ny tsipaka fa rehefa iny zany mivoaka ara-dalàna avy ao amin'ny assemblée nationale ary koa nankatoavin'ny filoha malagasy amin'izao dia ataoko fa zay zany no ara-dalàna no amafisina hatrany fa iraisana ny tanjona ho an'ny malagasy iray manontolo na eto an-tanindrazana na any ivelany na génération inona dia ny firosoana amin'ny fanovana tanteraka hanatsarana ny fiainan'ny mponina sy ho fampandrosoana ny tanindrazana tanjona zany aingany ho tanteraky ny zavatra rehetra zay nitakintsika
ary na génération izy io na génération iza dia malagasy atsika fa ny tena tokony fipetrany amba dia hoe malagasy ve le nitendrena sa vahiny. Za aloha mahita fa sahala amin'ny malagasy ny premier ministre igny ka tsy tokony tsy tokony hanekentsika azy. Ary mbola tsy voateniko teo fa na ny génération Z aza nanolotra olona dia ho sûr ave tsika fa ho 100% ny olona nanoha tsy maintsy foana misy ny mitsipaka fa hitantsika izy fa olo manam-pahaizana, hitantsika izy fa olona manana fahendrena ndao aloha jerentsika ny fomba fiasana. Araka izany mimokevitra tanteraka amin'ny besin'ny maro ny generaly Lilison René de Roland ka manamafy fa ny fantratrarana ny tanjona no tokony imasonina. Avelao aloha hiasa ny mpitondra sy ny prime ministre. Mahafantatra tsara ny marary ny vahoaka sy ny firenena izy ireo izay mbola iroso amin'ny fandrafetana miaraka ireo mpikambana eo amin'ny ivon'ny gouvernemanta. Mitombo isan'andro ireo vondrona sy pejy amin'ny tambazotra mitonona ho mpitolona sy mpitarika nahazona ny fandresena tamin'ny tolom-bahoaka. Tranga izay mahavery ny mpanara-baovao noho ny faneho-kevitra izy ireo mifanipaka sy mifamely nefa samy milaza ho ny andohan'ny tolona mitaky ny fanovandravitra sy fanavaozana avokoa. Isan'ny teboka tokony hovaina amin'izao fotoana hafanovana izao ihany koa ny toe-tsaina manambany hafa sy mampizarazara amin'ny mpiray tanindrazana. Ao anatin'izay tambazotra ny tserasera izay ho ny mpamakafaka raharaham-pirenena nanaovana fanadihadiana androany Gabin loha. Raha toa ka vondrona sy diabe iray no niangana dia mizarazara sy maro karazana ny GNZ amin'izao. Ahitana mpikambana sy mpanaraka avokoa na ilay tarihiny ihany sy ilay entany zareo atsy. Raha atao ny fanisana amin'ireo tambazotra tserasera ohatra, maro ireo vondrona sy pejy mitonona ho GNZ, mampiasana ny anarana GNZ ankehitriny. Tsy dirana eto ilay GNZ isam-paritra isam-paritany ary misy raha teo mitonona anarana sekoly sy finoana. Tsy ambanin'izay ihany koa ireo mitonona sy milaza ho misehatra amin'ny nasional, isany hoe hikambanan'ireo GNZ manirana nosy na manirana an'izao tontolo izao. Tsy ho dia tsy hita ary ny raha manaiky fa angadina nanana sy vinahitana ny vokatra azo tamin'iny tolona iny ny tanora. Teo ihany koa ny tambazotra serasera maro samihafa, fa indrindra ny Facebook, izay nahafahan'ireo mpitolona ny fanerasera, ny fampita vaovao, ny fanentana sy ny sisa. Fa raha miresaka izay tambazotra serasera Facebook izay, tsikaritra ihany koa fa mitombo isan'andro mba tsy ilazana isan'ora ireo vondrona sy pejy mitonona ho GNZ. Mitombo ihany koa ireo karazana ranty fanehoan-kevitra fanambarana maro isan-karazany momba ny raharaham-pirenena amin'izao. Hita ao avokoa ireo mampiasa ny fanehoan-keviny amin'ny alalan'ny soratra masina. Eo ihany koa ireo mampiasa izany amin'ny alalan'ny opa sy teny ratsy sy ny sisa. Izany hoe tsy voafehy ny fampiasana ny Facebook eto Madagasikara. Raha toa ka fomba sy fitaovan-tserasera natao hifandraisana, hifanabeazana sy hitondrana fanentanana ho amin'ny tombotsoa iraisana ary izarana vaovao izany any amin'ny firenena hafa. Hifampiatsiana sy hifanaratsiana kosa izy eto amintsika. Fotoana fanovana izao ka tokony hodinina sy hojirena manokana ny mahakasika azy io, hoy ny mpandinika ny fiarahamonina sy ny mpamakafaka ny raharaham-pirenena. Ny tambazotra no anisan'ny aingana indrindra ny fampitana vaovao. Inona nefa zavatra tokony atao mba hifehezana azy? Fanavaozana, na fiavaozana, na fanovana sy izay mety fiantso azy amin'izao vanim-potoana iainan'ny firenena izao dia tokony zavatra ilaina, tsara ary marina no tokony hivoaka eny amin'ny atao hoe tambazotra tserasera. Ireo ilay antsoin'ny Sokraty hoe ireo singa telo fanaovana sivana raha toa ka hifandray na hiresaka na koa hoe hanao zavatra anankiray ny olona anankiray. Izany hoe ilaina ve le izy? Ilaina ve nanao le ranty, le publication? Tsara ve le ranty? Ary marina ve? Vokatra izay tsy fafehezana io tambazotra serasera Facebook io, fanina ny mpanara-baovao hoe iza no tena izy amin'ny reto raha hiverenana ny amin'ny GNZ sy ny Facebook teo. Tsikaritra ihany koa fa misy miezaka manenjika ny pejy na vondrona hafa ilazana fa izahay no tena GNZ ny androany, ao ny mametraka fa ireto no takiny, ireto no mila atao, ary raha tsy ireo no miseho sy mitranga, miverina ny fidinana andalambe izahay GNZ. Misy ireo mivohy fa tsy mila anireto olona ireto, na ireto vondron'olona ireto, fa raha vao ireo no hita amin'izao tetezamita izao, handray ny fepetra izy ireo.
misy ndray ireo milaza fa ilaina ny fifampidinihana sy fifampienona tanora izay ka mila ireo zoky manana traikefa sy fahalalana ty tandrazana iaraiasa amin'n'ilay Madagasikara tsaratsara kokoa fehiny tsy misy manohitra na miady amin'izay izany eto ary tsy misy manana tanjona amin'ny fandrarana na fanakatonana ny fampiasana Facebook fa ilana fandanjalanjana mifanaraka amin'izao fanovana eto amin'ny firenena izao. Fa ny fandanjalanjana azy anjaran'ny fanjakana no mametraka hoe sokajy taona tokony ahoana ny tokony ampiasa ny Facebook aloha ary zavatra tonony ahoana no afaka ataontsika hoe zarainy mba zavatra tena hiaraka tsy fanelanelany tsy siantsana zany manasaraka n'ilay fanavaozana eritrereto ny filohampanjakana sy ireo mpanampy azy sy lay aty amin'ny tambazotra tserasera zany tokony miaraka miavao zany fa tsy hoe ny filohampanjakana sy zay mety hiara-iasa aminy hafa ny tondrozotra hiarahana ny olom-pirenena ty amin'ny tambazotra tserasera hafa koa ny fandrohitany azy fa tokony ifameno tokony isy an'izay fiavaozana sy fanavaozana miaraka izay zany. Tsehivina atrany fa tsy ny rafitra ihany no mila fanovana eto amintsika fa eo ihany koa ny toetsaina fomba fisainana sy ny sisa satria hanana Madagasikara tsaratsara kokoa mandroso tsy misy kolikoly sy fanaraotam-pahefana ny tanjony. Fa maro tamin'ny fitarainana nataon'ny vahoaka no nodin'ny fitondrana rajoelona tsy hita nandritra ny fitantanan'ny firenena ka natonga ny atolona amin'izao fotoana izao na izany aza isan'ny nandray izay tandrify azy ny antoko malagasy miara-miainga ho tamberina ndraikitra amin'ny vahoaka isan'izany ireo fodrafitrasa maro toy ny tetezana atao amin'ny commune Kadinandriana doarantsika ny antsiprian'izay. Tsy nitaza-potsiny nanjanona ho pitsikely sy mampaneno lakilosy ho fanairana ny mpitondra ny antoko malagasy miara-miainga atao anatin'izay taona marina no hoerana ny fitondrana rajoelin'izay. Maro ireo asa no tanterahany atoko ho tamberina ndraikitra amin'ny vahoaka ary mipaka mivantana amin'ny andavanandrom-piainany. Ankoatra ny didipoitra faobe ny fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary fanao isan-taona, maro ireo asa sy fotodrafitrasa nataony antoko MMM. Isan'izany ireo fotodrafitrasa samihafa naorina tamina commune maro teto Madagasikara toy ny sekoly sy ny maro hafa. Ho an'ny androany natolotra ny mponina teto amin'ny commune Kadinandriana distrika Navaradrano ny tetezana ho ampiasain'ny vahoaka. Ity tetezana ity izay simba ka nitarainan'ireo mponina tamin'ny fitondram-panjakana teo aloha saingy nojerena fotsiny tsy nohenony. Ny antoko MMM no nandray andraikitra nandray an-tanana ny fanarenany ho ny ben'ny tanàna ho an-toerana. Tena ny valaketraka hoe ahoana inona ilay atao. Tsy afaka intsony ny taksi borosy lasa tanteraka ny tetezana eo an-dranomonina. Niezaka hoe andao ary ho atsona ny tompona andraikitra eo amin'ny fanjakana tonga teo ry zareo inona no nataony zareo teo nakasary fa ny andry isorana an'Andriamanitra fa nomeny olona lehibe tia Kadinandriana tia izay tena olona tia tanindrazana. Dia isorana be dia be ianao président tamin'izay fanampiana fanamboarana io tetezana io ho an'ny commune Kadinandriana izay. Tsy andrasana ny fitondrana ny fanasoavana ny mpiray tanindrazana ho ny filohan'ny antoko malagasy miara-miainga azo Andriana Narvelo nandritra ny lanonana fanolorana ity fotodrafitrasa ity ho an'ny vahoaka. Tany amin'ny fanoherantsika any fitondrana teo alohany na natateraka an'io tsika tsy miandry mahazo fahefana na aka fahefana vavaka mavitasa ho an'ny tanindrazana. Misy matsy mieritreritra ny hoe amin'ny fahefana zay mba hafahanay manao an'izao sy zao raha tena mana fitiavana marina isanandro isanandro ninona misy ianao ny tokony manampy amin'ny mpiray tanindrazana dia aseho antsika androany itsika manampy foana ary manohana foana ary mavita asa foana fa tsy miandry an'izaniza amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Ary zay tsy tatin'ny olona amintsika MMM amin'ny malagasy miara-miainga satria tsika tsy mpiray tsokombakomba amin'ny olona tsy manjary sy tanindrazana ary sy toerana amin'ny mamaky atsika fa asa fanompoana firenena. Zany fanaovana politika zany tsy fehadivan-tseza akory tsy fitabatabana amin'ny Facebook akory fa tena fandraisana andraikitra dia fijoroana dia fanantanterahana ny zavatra eritreretin'ny tena rehefa manao zavatra. Notontosain'androany araka izany ny lanonana fanolorana ny tetezana eo amin'ny fokontany an-dranomonina commune Kadinandriana nankasitraka izao tamberina ndraikitra ny antoko MMM izao ny ben'ny tanàna sy ireo mponina ny vohitra ihany koa fa hisy ny lamina amin'ny fikojakojana ny fotodrafitrasa.
tsy ekenintsony ny verenany tsy maty manotatsy ny kolikoly eo anivo ministerany arena kibonytany toy ilay olona namadika ilay volamena ho bolonga amby hoy ny syndicat-ndreo mpiasa ny arabany prime ministre vaovao tamin'ity androan'ity izy ireo izay tsy hanolotra olona ho tendrena ho ministra andrafitra ny gouvernemanta vaovao fa mangataka ny tsy ampifangarona ny ministerany arena kibonytany amin'ny ministera hafa. Daniel Aminoarso no mitaditra ny antsiprian'izay. Amin'ny mahandry ankina ny fampandrosoana ny toekareny Madagasikara azy isan'ny sehatra tokony hojerena akaikany koa ny sehatry ny arena kibonytany ho ny sendikany mpiasa eo anivony ministera ny arena kibonytany raha iroso amin'ny fanovandravitra ny mpitantana ny firenena ankehitriny. Ny raha nahita fa nisy ny fikatsohan'ny CAP-arena nandritra ny taona maro nefa noho ny asa sy ezaka nataon'ny mpiasa teo anivony ministera dia manomboka hitataratra ankehitriny ny fitombon'ny fandraisana anjaran'ny CAP-arena eo amin'ny toekaren'ny firenena. Ohatra amin'izany ny taremarika 370 faingo 20 isan-dato ny fanondranana dia vokatra avy amin'ny arena kibonytany avokoa. Izany nefa notateraka dia noho ny fiarah-miasa nataon'ny mpiasa rehetra teto anivony ministera manerana ny nosy. Raha mitady vokatra aingana ny firenena dia tokony rafitra manamora an'izany no apetraka. Ankilany tsy hanolotra olona ho tendrena ministra fa kosa mangataka ny tsy verenany tsy matomanoto eo amin'ny fitantanana ny ministera intsony ny sendikany mpiasa eo anivony ministera ny arena kibonytany izay no mahafanovana ny fanovana ho ireto farany. Ohatra hoe misy zao zavatra miseho tato aminay zao ohatra hoe le volamena vadika vy. Raha ohatra ve olona voaroroy tamin'izany no tendrena ministra dia agneko ve zay? Tsy fanovana zany ary tsy hitondra soa ho an'ny firenena zany. Karaha zavatra ohatr'izany mahatonga anay hoe raha olona fantatry hitondra fanovana izy ampiadany vahoaka hitondra fahombiazana amin'ny ministera dia ekenay. Ankoatra izay mangataka ny tsy ampifangarona ny ministera ny arena kibonytany amin'ny ministera hafa izay tsangana eo ireto sendikany mpiasa ireto. Dia izay ihany koa no entsika misedyvetivety ao anaty tokafoy aza misaraka amin'ny ary. Vaovao? Wai, fa ino kiny latsakiny? Tia kiny raha zarako vaovao sady natokana ho an'ny vehivavy fa misy inona kiny? Big one lady. Benzol, la référence en lubrification pour les professionnels. Compressol ISO 46, l'huile compresseur conçue pour la longévité et le rendement de vos équipements. Hydroforce ISO 32, une huile hydraulique fiable, même dans les conditions les plus exigeantes. Benzol, la qualité au service de vos machines. Disponible dès maintenant chez Ocean Trade, au sein d'Agro-Industrie. Avec Agrimerine, donnez vie à vos projets agricoles. Remorque 5 tonnes, fonctionnelle et efficace, idéale pour les petites exploitations. Remorque 6 tonnes, polyvalente et résistante, parfaitement adaptée à tous les travaux agricoles. Remorque 10 tonnes, solide et endurante, conçue pour les charges lourdes et les longues journées de travail. Des remorques conçues pour durer, pensées pour vos performances. Agrimerine, la fiabilité au service de votre productivité. Disponible dès maintenant chez Ocean Trade au sein d'Agro-Industrie. Salame, anaovy papier génique amin'ilay tsara nefa mba azo azo ny vidiny azafady. Misy amin'ilay mety aminao mihitsy ato. Ilay papier génique vaovao sedo, malefaka tsara kalitao, nefa 700 ariary fotsiny ny vidiny. Tsara kosa zany Nenyo, lany papier. Tia e! Ampiasa ny papier hygiénique vaovao sedo, double épaisseur, manadio kokoa. Mitroka tsara amin'ny malefaka be nefa 700 ariary fotsiny. Sedo, lay papier hygiénique malefaka indrindra natao an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary. Hitanao any amin'ny faritra mahazatra anao. Sedo, la douceur au quotidien.
orary koa mba soviolese fa inona litiany olana aiza laha teo tsy velona lesy le fiara taraiky indray le batery de raha nefa teneniko foana hoe batery Bionix ampiasaina e tsara kalitao tapitra hatreo pan Bionix le batterie maharitra tsy misy fetry mikolana nga tsy mazaka indray le batery nefa mivadika ho teraka mila makany amin'ny hôpitaly angany izay ndao ny fiarako aloha ampiasaina ary e batery Bionix ampiasaina tsy manary anao mito tsara ho antsika matianiny eo misehatry ny fitaterana manandanja lehibe ny kalitaon'ny bateria ampiasaina mba ampirindra tsara ny asa Bionix bateria misy karazany ho an'ny fiara rehetra Bionix matanjaka sy maharitra PEF, parcours études en France. Réalisez votre rêve d'étudier en France avec PEF. Après le bac, optez pour l'option 2+1, 2 ans à Madagascar et 1 an en France pour obtenir votre bachelor. Vous avez la licence, optez pour l'option 1+1, 1 an à Madagascar et 1 an en France pour décrocher votre master. Plusieurs filières et spécialités dans 2 prestigieuses écoles en France. Parcours études en France, Cap 3000 Anjar. Contact 038 45 085 85 020 85 085 85. Financez vos études avec le crédit PAC étudiant de la BNI Madagascar. Car votre projet d'études en France commence chez nous. UPRIM, Université privée de Madagascar. Vous avez le bac ? Bravo! Vous cherchez la meilleure université pour vous accompagner à réaliser votre rêve ? Écoutez, UPRIM est là pour vous. Cadre agréable et de normes, salle de classe spacieuse et lumineuse, diverses activités para-universitaires, stages et visites d'entreprise chaque année, possibilité de bourse d'études à l'étranger, cours de chinois mandarin gratuits, internet illimité et haut débit, diplôme, DTS, licence, Master 1, Master 2, reconnu par la fonction publique. 5 mentions au choix. Paramédicaux, gestion et management, droit, commerce et marketing, communication. N'attendez plus. Inscrivez-vous à l'UPRIM Indavamamb. Contact 034 11 215 08. Investissez dans une valeur sûre. Choisissez UPRIM. Wayo! Atavy mamiratra fidiran'ny mpianatra amin'ity e! Araroto mibaliaka en 40+. Mandeha amin'ny herin'ny masoandro, misy jiro LED matanjaka afaka mamahana finday. Mbalika en 40+, manomboka 700 ariary isanandro fotsiny. Sady lera ho 3 alina ariary mipetra-bola voalohany. Nidina 219 000 ariary monja kosa ny vidiny. Raha aloha indray mandeha, misy fiantohana roa taona. Mbalika mamiratra no avoko. Zay nampiasa azy dia afa-po tanteraka. Tsy misy vetra fa izay loko tianao azo avokoa miaraka amin'ny Unitin. Miaraka amin'ny Unitin avy any Inde amin'ny kalitao tena tsara nefa mora. Kely dia mandaitra, mahiratra tsara, na ho an'ny peinture à l'eau na ho an'ny peinture à l'huile. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra mahazatra anao. Anohizantsika ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao amin'ity ala ity. Naneo ny alahelo ny manoloana ny fakanany tany eo Ambalateny ireo mponina ny Toamasina amin'izao fotoan'izao. Laza izy ireo fa fanapara-pahefana avy amin'ny aben'ny tanàna ny Toamasina suburbaine ny olana misy ankehitriny na manana ny taratasy mazava ahafahana misitraka ny tany azy ireo mponina any an-toerana Herinora zafa manana kolo Toamasina. Mitaraina ho niarany tsindry manokana avy amin'ny aben'ny tanàna ireto mponina ireto manoloana ny olana ara-tany misy eto Ambalateny commune Toamasina suburbaine izay ifandirany ireto mponina ireto amina mpandraharaha. Nisy ny fanerena ireto mponina ireto hiala rehefa nofefena tao anaty tamboho. Zay zany zavatra tena mampalelo anay ity amin'ny voaka Ambalateny. Zao zao ny tany misy anay zavatra tany namboarinay io, namboarina ny fefenao zay nahidy ao anaty lakoro nalarana fa mampijaly. De le olo tompo milaza hoe tompona tany manabana hoe mena 3 millions zay de miala. De ny zavatra tena mahagaga nefany le merany Tamatavy 2 suburbaine mihitsy no manery anay hoe ko tsy hiala anao de pile mandravatragnonao reo. Ka noho izany mangataka aminao fitondram-panjakana zay. Indrindra ianao monsieur le colonel président vaovao n'ity firenena ity mba direo manokana zay voaka madinika Ambalateny. Manaraka izany tompoko de tonga eto amin'ny tokotaninay mihitsy izy miaraka amin'ny ekipany maromaro.
maire ny suburbaine ka rehefa tonga eto izy dia manao menace isan-karazany akoatrany efa nakany jorolava taminay zay rehetrarehetra reto efa nakana jorolava daholo volana jorolava kanefa izany hatramin'izao dia mbola tsy nivoaka nefa efa hoainimbolana zay maninona ny volanay no alaina fotsiny rehefa nytaniana izy hoe fa izay nefa efa nomenao jorolava monsieur le maire ka voladala tompo izy ny nareo dia nalaiko misy ny sasany aminay reto efa nomena autorisation de construire anamboatra trano omeny indray afaka 3 herinandro manaraka an'iny arrêt des travaux tena hoe mahagaga zany nefa nandoavam-bola nakana n'izany autorisation de construire zany nilaza ho manana ny rariny hatrany ireto mponina ireto noho ny fananan'izy ireo taratasy mazava ahafahana misitraka ny tany fantany re tompoko manana taratasy zahay avy any Foibe any Cour suprême mandrara ny fagnalanay vahoaka eto ampelantananay io taratasy io ary ireo titre zay lazaina fa hoe zareo ny tompony manana taratasy ara-dalàna taratasindreo tsy ara-dalàna re tompoko satria taratasy zay namboarina amin'ny alalan'ny hosoka ary fampiasana ny kolikoly milaza zareo hoe manana taratasy ara-dalàna tsy ara-dalàna ireo taratasy nahazo amin'ny fomba tsy rariny ka eto zany milaza renitany rendanitra zay vahoaka eto terena hanao zavatra tsy aminazy vokatra ataony ben'ny tanàna suburbaine ny vahoakanay eto asina toerana izy no mizarazara anazy alaina ty anankiray ty takina vola 3 millions dia afindra amin'le toerana anankiray tsy manome anazy 3 millions profon'izany ao ary nasina piqué nasivana numéro tsy saky ny famakana zany fa andro alina izy tonga eo mametraka zay zavatra zay faharoa fahatelo manaraka efa olona anazy mipetraka ao ary amin'ny andro alina izy milatsaka aty efa nisy fotoana na raha député de Madagascar taty andro amin'ny 7 alina zay daholo zavatra ataony ka zahay leo kolikoly manoloana ny resabe miely atao anatin'ny commune Tomasina suburbaine mifandraika amin'ity olana ara-tany ity tsy manam-pikasana velively ireto mpanao fihetsiketsena ireto ny aneo ny fitakiny ka hiakatra eny amin'ny birao ny commune efa ampy hoy izy ireo ny fandrirarirana nataony ben'ny tanàna azy ireo takina ny fanesorana ben'ny tanàna ao amin'ny commune manerinerana ny district Anambadiboeny hony aponiny indrindra amin'izao fotoana ny fanovandravitra izao angatana ihany koa izy ireo ny anaovana fanadiadiana lalina mikasika ilay tany manodidina ny 500 hektara bodony io ben'ny tanàna io ka eto Andriatsilavo ponina Amanarivo ny avy amina fokotany misy satelo amin'ny commune manerinerina district Anambadiboeny faritra Sofia no mitaraina amin'izao fotoana noho ny tany izay no ajarin'izy ireo tao anatin'ny taona maro manodidina ny 500 hektara lasa n'olon-tokana izay mpitantana ny tanàna ihany hatramin'ny tany natokana ho an'ny VOI na ny vondron'olona ifotony aza tafiditra anatin'izany raha ny fitarainana voaray dia rehefa natao titre VOI zany dia lazaina zany fa nifokon'olona zany le tany manomboka avy eo Karamanga Bedoa antapatapany any Tsindrano dia ireo tany ireo nefa amin'izao fotoana zao raha natsatoka meaborina monsieur le maire zay tsy hitanay vahoaka tsy nampandrenesina tsisy ninninona fantatra anay na niza tsisy dia tafiditra ao anatin'io toeran'ny VOI daholo nefa nilazaina taminay tambabanay fa zay tamin'io mbola tany amin'ny tsekoly dia hoe hikarakarantsika ny tanim-bahoaka nefa hatramin'izao zany le tanim-bahoaka lasa tanin'ny maire izy toy tsy voalohany efa nisy tranga fakana tany tahaka izao tao atoerana ka ireo tany efa azony aofa ny rotapitrisa ariary isan-taona amin'ny olo-kafa hoy ireto mponina ireto ilay tandroka natao hoary ny vozona indray no mamoritra ny vahoaka ankehitriny ary tokony hiaro ampiditra tombontsoa amin'ny tanàna ary mba hikarakara ny fandriam-pahalema nefa izy indray lasa fahavalom-bahoaka tompoko raha ohatra ka tena tsy azonay tany io dia aiza ny tany alehanay aiza ny tany mboanay indrindra miresaka VOI zany anisan'ny membre atao ny tenako ary na vita formation hatramin'ny farany ary nazahoako certificat zany ka noho zany malahelo zahay hatreto fa mila fanavotana ary mila famonjena mba hiverenana io tany nifokon'olona sy tany-bahoaka io amin'ny tompony tsirairay avy tsevina trany mivelona amin'ny tany ka mamokatra vary lojy tsy asisa voanjo sy ny sisa ny 700 mponina ao manerineriny efa navitan'ny mponina borna Faobe tamin'ny andro ny filoha teo aloha Felbert ny taona 4 sy 700 avokoa ireo tany
5 sy 700 hektara ireo ka izao lasa n'olotokana noho ny antony tsy mazava izao. Miantso ny tompona ndraikitra ijery fotony ny tena zava-misy marina ny ponina ao an-toerana izay nilaza fa hidina an-dalambe hitaky ny fanesorana ny ben'ny tanàna. Ao anatin'izay fitakiana sy fangatahana samihafa izay hatrany, miantso ny tompona ndraikitra mahefa sy ny ampitondra naraka akaiky ny raharaha-pitsarana mikasika ny fitazomana amponja amin'ny ben'ny tanàna voafidim-bahoaka ireo mponina ao amin'ny commune Ambonivohitra Bealanana amin'izao fotoana izao. Tonga nanotrina ny hetsika ireo ben'ny tanàna ao amin'ny distrika Bealanana sy ireo olobe any an-toerana. Voatony dia gadra politika no nanjahana azy. Zany hoe zany izy koa nandatsy gadra politiky nagnino tsy tamin'ny fotoanan'izy nagnano vakansy ny fitondragna tato stage Isambory fa izy lany nekeny vahoaka ny hitondrany avec izy Isambory. Magnambara zany fa gadra politiky ny tsy natantsika bentananatsika ka agny imponja izy ka mangataka zahay amin'ny fitondram-panjakana mahefa amin'ny tompona ndraikitra voalohany tsy mandeha ny karaman'ny mpiasa agnatin'ny commune miasa tapakandro ny ao amin'ny commune zahay mahatsapa bangany tsy mahake bentanananay ka atsangana bentanana jiaby tanana eketo mitsangana bentanana de reto zay bentanana mitolo mangataka ampanetrentegna amin'ny tompona ndraikitra. Fanroso tamin'ny fakakevitra ny erivelona rehetra hanatsarana ny fitantanana indrindra ny any amin'ny faritra ihany koa. Ny tao atsimo atsinanana ho ny komita manohana ny tolom-bahoaka amin'izao fotoana izao. Kiondalana goavana ametrahana ny hafanovany izao izy ireo ka tokony ho tazana amin'ny fitondrana ny firenena manomboka eto. Ny tantandalana ny fitondrana tsara tantana sy manaja ny zon'olombelona izay matimatesana nandritra ny tolona ho an'ny fanavaozana. Andao arahantsika ny fanampanazavana. Engane zao dingana vaovao zao mba ho fiandohany fitondrana mirindra tandalana ary tsarantantana manaza ny zon'olombelona ary morona amin'ny fahamarinana. Matoky sy mananteny izahay fa hisy ny fiarahamientana sy ny fiainona eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra. Anjaka tokoa ny fahamarinana ho lavitry ny kolikoly mba hisiany tena fampandrosoana maharitra. Izao fitondrana vaovao izao dia hanjary ohatra amin'ny fahaiza-mitantana sy fitiavan-tanindrazana mba hatanteraka ny nofinofiny malagasy 30 tapitisa mba ho firenena vanina mandroso ary miray hina. Iverina vetivety ao Antsirabe sika ao anatin'ity tranga mpiaramonina manaraka ity. Taolapaty maro ny fony lamba no hita nitsingevana nanamorona ny fariana andrano maimbo tao Antsirabe androany tokony tamin'ny 1 oratoandro. Rehefa nosokafana ny arona nisy azy taolandava avokoa no tazana. Tonga teny an-toerana avetrany mpitandro ny filaminana sy ireo tompona ndraikitra isan-tsokajany ka misokatra ny fanadiadiana mikasika izay amin'izao fotoana izao. Andrindrina Randriamialisoa Kolo Antsirabe. Tokony ho tamin'ny 12 oratoandro teo eo no nisy olona nipetrapetraka hanamorona ity fariana Andranomaimbo eto Antsirabe ity ka navoatsikatitra fa misy zavatra hafahafa amin'ny fony sachet nifatotra tamin'ny vato nitsingevana tao anaty rano izay somary niafina nanamorona ny ilana andrefana ity fary ity. Rehefa nosokafina ny tao anatin'ilay sachet dia hita sy voamarina fa taolapaty maromaro mivony lamba atsikatitra fa taolandava avokoa ireto taolana ireto no sady nahitana varotra may. Raha tombalana ho ireo mponina tetỳ an-toerana dia taolana manodidina ny olona roa eo ireto taolapaty hita teto amin'ny fariana Andranomaimbo ireto. Sendra olona le mipetrapetraka maka malomaloka amin'ny hoe hazo be teo dia mba mipetrapetraka teo zareo dia ohatra lasalasa fisainana tapoka zany dia tasa-maso le izy ohatra misy zavatra hafahafa dia teo no nahatonga anazy ohatry ny hoe andao jerena le izy dia kely izy rehefa tena jerena dia taolapaty taolandava dolidolo ny hitany olona tao. Le izy nosy lamba dia rehefa avy eo nasiany sase dia namany fatorony vato le izany manditika le izy. Taolandava daholo izy taolantanana dia taolabe eo amin'ny hoe taolan'olona roa eo zany le izy taolapatina olona roa eo. Tsy hay aloha le izy hoe afrina tsisy nafantatra hoe afrina fa naletika ny nafeniny tao dia raha veo le izy ohatra ny nitsingevana dia le olona mipetrapetraka teo ohatra ny lasalasa saina kely tsy haiko izay le hoe ny vatan'olombelona moa na enao aiza na ahoana dia mananjina foana tsy maintsy misy mahita foana na afen'olona any amin'ny farany tsy hita maso ary. Efa tonga dia tia toerana ireo mpitandro filaminana sy ireo avy eo anivony BMH
ireo taolapaty izay fony tao anaty lamby ireto ahina ho nafen'ireo olon-dratsy teto amin'ity fary ity ireto taolapaty ireto ka sendra nisy olona nahita ho iatrano ireo mponina tetehany-toerana. Fa mety hoe namaky fasana tany zareo ohatra de soala izy mety hoe mbola tsy raikitra le olona ividy anazy angambany de hoe andao aloha feninato soala izy mety hoe vadika le olona de hoe andao ary naty nefa raha arina le izy mety hoe tsy nasiana le vato hoe naletika mety hoe natsipitsipy ny fahatany feteny fotsiny fa mety hoe mbola niandro fotoana angambo zareo hoe am'izao mono hoe raikitra le tsy fantatra. Araka izany dia tsy fantatra mazava aloha hatretony fiavian'ireto taolapaty maromaro izay hita teto amin'ny farin'Andranomaimbo ireto ary efa ao anatiny fanadihadiana tanteraka ireo mpitandro filaminana mahakasika ity raharaha ity. Tolona ho an'ny fanavotam-pirenena no natao teto amin'ny firenena fa tsy tolona ho an'ny fitadiavan-tseza ho ny fanohi-kevitry ny solombavam-bahoaka izay voafito amin'ny distrika n'Antsirabe faharoa Randriana Antenaina José. Tsao ary tsy marina ny filazana fa mitady ho tendrena ho lehibe ny faritra ny vakinakaritra ny tenany raha ny fanohi-kevitra nataony teo anoloany mpanao gazety tany an-toerany. Lafam-baovao hafa efa tafiakatra ny lalana sahady ny rano eny amin'ny sektor 8 Antsalovana Famy raha ny fitaraina ny roapolona amin'izao fotoana izao na mbola tsy misesy aza ny rotsakorany. Antony fanorenana trano sy ara-dalàna eo ambony dalina izay nataon'ny sefokotany teo aloha izay takiny izy ireo ny andravan'izany amin'izao fotoana izao. Daniela Minoarso. No ny fanorenana tsy ara-dalàna ambony dalina nataon'ny sefokotany teo aloha tsentsina ny fivoan-drano aina ihany koa ny karany rano indrindra raha mitony rotsakorana ho iroapona ao Antsalovana Famy sektor 8 Ranitaraina. Ny tena olanay zany dia le fivoan-drano eto amin'ity toerana ity satria reto tanàna atoriana rehetrareto dibo-drano mandritra ny fahavaratra manontolo. Rehefa mivoaka eto amin'ny trano eto izay dia any amin'ny alohalika ny rano ivoana eto. Ny anton'izay dia ny fahateren'le kanal ao satria raha 2 mètres 50 ny haben'ny kanal tao taloha dia lasa 1 mètre izy sisany ao. Nefa tamin'ny ex-président taloha tamin'ny andron'ny Ramarojonina Théophile nangataka anao bassin teo ny fokotany fa tsy navelan'ny apipa. Nefa amin'izao fotoana izao io madama ex-chef fokotany io manao an'ireo trano be dia be eo ireo izay tena manery tanteraka ny rano tsy voan'ny rano eto amin'ity faritra misy anay ity. Mbola tsy fahavarana koa zay dia ny rano avy anaty kanalinay no miakatra midina aty aminay ka no mangataka lalana zany zay hoe ahitsina eto le kanalina tsy amen'le raha matoy iny fa tsy tenenina tsony fahavarana raha tonga dia any Andohalika mihitsy. Araka izany mangataka ny andravana tsy misy atakandro ireo fotodrafitra sambony lakan-drano izay napetraky ny sefokotany teo aloha manakana ny fivoan-drano ireto mponina amin'ny sektor 8 Antsalovana Famy ireto raha ny fitarainana trany. Hanao ahoana ho ireto farany mety ho fiakaran'ny rano raha tsy misy ny fandraisana andraikitra manoloana ireo fanorenana trano ambony dalina ireo tsy ny ao Antsalovana ihany tsy aivina. Isany ahitana olona vokatry ny fanorenana tsy ara-dalàna avokoa ny ankamaroany fokotany rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina. Iazo antolo ara-vetivety sika ao anatin'ity vaovao manaraka ity. Efa taona maro no niainan'ireo zokiolona any amin'ny faritra atsimo andrefana tao anatin'ny fahasahiranana. Ankehitriny manantena fiovana sy fiahina manokana avy amin'ny fanjakana izy ireo manoloana ny fitondrana vaovao sy ny vinanasa entiny ho an'ny firenena sy ny vahoaka malagasy ankehitriny. Bonhomme Élisée Kolotoliary. Tsy mahatsiaro ho misy piahy ireo ray aman-dreny zokiolona mivondrona eo anivo ny plateforme zokiolona Toliary ny adirery sy misedra olana maro tsy nahazo ny fikarakarana sahaza amin'ny maha olom-pirenena marifo raha ny fitarainan'izy ireo. Ny olana zokiolona voalohany dia ny tsy fanananay trano. Ny tranonay zany misy trano zahay fa tena simba ka mila réhabilitation totale io trano dia isiana kojakoja koa ny ao chaise de table sy ny sisa. Mitaky koa zahay carte verte. Io carte verte io zany no halalany izao tontolo izao anay zahay zokiolona. Ka io zany takinay io carte io mba hanananay carte verte io zany satria raha io entinay dia io zany hafantaranana ananay sady hanajananay. Rehefa manao journée internationale zokiolona zahay dia isaky ny 1er octobre ny zavatsy azonay dia ny hoe vary, menake, siramamy. Ka zay raha zay zany mahazoky olonanay mba jereonareo zahay ka tokony mba hanokanana budget manokana ny zokiolona zany eran'ny Madagasikara mba ho sitrahany. Manoloana izany manantena ny fanjakana andray andraikitra amin'ny fametrahana politika mazava
mikasika ny fiarovana sy ny fiahiana ny zokiolona ireo zokiolona mivondrona eo anivon'ny platforma zokiolona toliary. Any Mahajanga vaolana makany amin'ny fanavaozana mamany olam-bahoaka maro anisy izay reraky ny adala politika no andrasana amin'izao fotoana izao. Manana andraikitra amin'ny fanaramaso ny fizorana makany amin'ny fanovana ireo vondrom-pikambanana isam-paritra ho arifanina amin'ny fitantanan-draram-panjakana amin'izao fotoana izao. Hipetraka ho vaolana mandroso sosikevitra izahay ato amin'ny filongoaben'ny Sakalava. Iarahana amin'ireo mpianatra ny université sy re cadre manoloana ny fanovana andraindray ny vahoaka malagasy hoy ny fanehoan-kevitra izy ireo eo anatrehan'ny firosoana amin'ny fananganana ny gouvernemanta vaovao. Latsaka ankaterena ny firenena ny fiarahamenty ny hery velona rehetra izay mbola tsy nampidikizo ny firenena no ilaina ao anatin'ny fampitoviam-pijery manoloana ny maharary ny vahoaka. Ametraka rafitra amin'ny fototra amin'ny soatavina malagasy mba hitondra fiovana maharitra ampitovy tantana ny faritra rehetra Madagasikara. Ka andray ny manampahaizana isa-paritra ho acteur de développement eo amin'ny faritra ny aviny avy. Izay atao anatin'ny filongoaben'ny Sakalava dia vonina tanteraka niaraka iasa amin'ny filoham-panjakana sy ny gouvernemanta izay ijoro eo. Andray andraikitra ametraka fiovana mba isandrata Madagasikara. Dia ambaranay fa anaramaso feno sy ijoro fampandrosoana any Mahajanga izay reny vohitry ny Sakalava, ny filongoaben'ny Sakalava sy ny latsamangaiky ny rehetrarehetra ary izay tany misy ny Sakalava rehetrarehetra eto Madagasikara. Ho an'ireo mpianatra ho mpitsabo izay anisan'ny nidina an-dalambe nandritra ireny tolona ireny fa mahana ny olona iainan'ny vahoaka malagasy sy mianjady amin'ny mpitsabo no andrasan'izy ireo amin'ireo izay hanana andraikitra hitarika mankany amin'ny fanovana mba tsy hiverena ny fampandriana drisalava izay nahazatra ireo mpitondra teo aloha. Dia izay ihany koa no entsika miampita ao anatin'ny maresaka iraisam-pirenena vetivety. Ramatoa Sanae Takaishi no voatendry ho Prime Ministre vaovao any Japon androany. Izy no Prime Ministre vehivavy voalohany teo amin'ny tantaran'ny firenena hitantana ny gouvernemanta vaovao. Ny Prime Ministre vaovao izay filohany antoko libéral démocrate any toerany. Dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampalalam-baovao any androany. Naiza misy anao ankasitrany ianao nanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Mandrapitafa ho amin'ny rapitondry ary tomboky lasy tombo vavy velo matompoko. C'est doux, les papiers hygiéniques malefaka indrindra natao an'ny rehetra amin'ny vidiny fitonjato ariary. C'est doux, la douceur au quotidien. UPRIM, Université privée de Madagascar. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Université PEF, parcours études et formations. Nanolotra ho anao teo ny vaovao. Elmondes assure un résultat exceptionnel. Faites confiance à Elmondes. Vous a présenté ny vaovao. Avec Yes, c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.